Sehatra ny fanabeazana mbola mipetraka olana trano ny fanifan'ny fanjakana ny tampokaraman'ireo mpampianatra Fram raha efa misasaka ny volana janoary tsy mbola nandray ny tampokarama ny volana novambra tamin'ny taona 2018 akory ireto mpampianatra Fram ireto antony izay anatanterahan'izy ireo fihetsiketseha Anao fitokonana manomboka ny alatsinainy ho avy izao eo anoloan'ny trenina Analakely ny mpampianatra Fram eto amin'ny faritra Analamanga Etsika izay entina hitakina ny fandoavana ny tampokarama mpampianatra Fram avy amin'ny fanjakana ary fitakina ny fanafainganana amin'ny fampidirana ho mpiasa mpanjakana ny mpampianatra Fram. Ny syndicat dia mitaky foana mandrakariva hoe recrutement des subventions. Izay ihany ny tena nitakinaya mivaingana be ny mpampianatra Fram. Nefa iarahantsika mafantatra fa ny subvention ny maître Fram deuxième bimestre, novembre, décembre, mandrakaty androany mbola tsy azo. Ny any amin'ny faritra mbola tsy nahazo premier bimestre maro ohatra hoe faritra ny Otomatsiatra mbola betsaka tsy nahazo faritra ny Sofia mbola betsaka tsy nahazo zay premier bimestre nefa iarahantsika mahafantatra fa any amin'ireo subvention ny karama mpampianatra Fram fa tsy misy tsony vola raisina amin'ny ray aman-dreny mpianatra nanomboko tamin'ny filoham-pirenena nilaza hoe maimaim-poana idirina amin'ny sekolim-panjakana ary ny fanjakana ny antoko asy anamaivana ny fidiran'ny ray aman-dreny mpianatra dikan'izany izay mpampianatra Fram vo mafy amin'izao fotoana izao faro dia mikasiky ny recrutement iarahantsika mahafantatra fa tamin'ny campagne ny président niteny président hoe recrutena daholo ny mpampianatra Fram rehetra niteny koa izy nefa tamin'ny fotoana andron'ny fanianana ho recrutena ny mpampianatra Fram rehetra nanaiky izay ary nandevitra tamin'ilay hoe 10,000 poste budgetaire satria hoe igny zany zakany fanjakana dia rehefa nanaiky an'izany a dia nekene zany hoe tsy maniny nefa na dia nanaiky ary zay mbola tsy mivoaka mandraka ty androany nefa izy nanao fanambarana tamin'ny fampirabana tratry ny taona hoe efa tafavoaka ny 10,000 poste budgetaire 2014 ho avy ndray poste budgetaire 2015 10,000 ay ny 14 aza mbola tsy azoka hoviana zany vo azo ny 15 feno dimy taona katroka ny 2 febroary lasa teo ny tsiroan'ny syndicat ny anefa dimy taona izay nambaran'ny bro national ny anefa fa nisan'ny olana trano ny songatana tao anatin'izay nisiny ny fahatarana trany amin'ny fandoavana ny tampokarama ary ny olana amin'ny fampidirana ho mpiasam-panjakana amin'ny mpampianatra Fram antony izay karakarain'izy ireo hetsika ny alatsainy ho avy izao entina anairana ny tompon'andraikim-panjakana ary ijerena ny momba azy ireo